Fali miarabatsika tsirairay avy indray manaraka ny tia fandaharana manokana iarahanao amin'ny fiangonana chaîne eto amin'ny page Facebook ity izay manalo hevitra moa izy tyhoe fanahymaloto avy any anaty rano ary miarabatsika tsirairay avy izay manaraka tsy tapaka nyity fandaharana ity zay apresianao mianarano ny fandaharana satria misy zavatra be dia be a famarinana be dia be tsara ho fantatsika indrindra itsika kristianina eny fa na dia tsy ianao kristianina aza fa ianao olontsotra ihany koa ao anatin'nytia fandaharanaity ary makasitraka ihany koa ny ray aman-dreny ara-panahy bishop patrik andrinarivo mivady a zay manome anay fafahana moa zany a manatanteraka an'izao fandaharan'izao eto moa za dia miaraka amin'ny pasteur patricia sy rahalahy james faly miarabanareo tompoko ya de averisika ihany moa fa i rahalahy james dia lehilahy anankiray a zay efa nandray an' jesosy kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany a ary miova fo tanteraka izy ary tonga olom-baovao izy a noho ny aben'ny fitiavana sy ny fahasoavan'andriamanitra zay niseho tamin'ny fiainany fa rahalahy james taloha de mpitaiza olona ary efa nanambady zazavavindrandro ary ny antony tena nasana anazy eto moa de maro ireo fahazavana famarinana zany zay ambarany arak'izay tokony azo ny anambarany azy ihany moa zany ny zarany anazy eto fa ny tanjona ao anatin'le izy de tonga amin'ny teniny baiboly hoe mba afantarantsika ny afetsen'ny fahavalo rehefa fantatsika mantsy ny asan'ny fahavalo a de mora amintsika ny miady aminy ary entina nampianantsika koa andreo zay tsy mahalala hoe mety ve ty zavatra ataoko ity sa tsy mety ty zavatra ataoko ity a tokony ataoko ve zao zavatra zao sa tsy tokony ataoko a eto rahalahy james nambentsika be dehibe ao anatin'izany a ampafantatra antsika hoe inona ny zavatra nataony a inona ny vokadratsin'le izy rehefa av eo a inona ny efetsifetsenao ambadiky le izy a sy ireo zavatra nitranga be dehibe tamin'ny fiainany a tao anatin'izay paster ivavaka tsika pasteurery ny vavaka ataontsika ami'tyanio tya de ohatrany tamin'ny androny apôstôly vavaka nataon'ny apôstôly a petera moa zany satria rehefa nitsangana le malemy de be dia be ny fanakatsakana anazy ireo tsy hitory an' jesosy eto ihany koa zao i rahalahy james joro vavolombelona tamin'ny asa zay nataon'andriamanitra teo amin'ny fiainany zavatra inona de zao tsy faliny devoly ao anatin'izay tsy faly izy ao anatin'izay a de mety amin'ny fomba maro samihafa mitady anakatsakana sy ny tsy hijoroany vavolombelona fa androanytsika tsy angina fa androanytsika no ohatrany tamin'ny androny apôstôly hoe vomaika ny vavaka teo anatrehan'andriamanitra ny teny hoe ray eo omeo anay fahasahina omeo anay fahasahina de zay koa ny vavaka ataontsika amin'ny tian'io tia mba ny fanamasina andriamanitra ame fahasahina be ny rahalahy james tena anambara ny asan'andriamanitra nataon'andriamanitra teo amin'ny fiainany ary ivavaka ihany koa tsika mba ny mpanaraka ny fandaharana rehetra angamba mety misy efa tafalatsaka tao anatiny na koa mbola sy tafalatsaka araka nyteny pasteura hery teo a de afaka tena hafantatra hoe ahoana marina ny tena tokony ataoko ao anatin'izay ka ivavaka sika mba anmeany rahalazay misa fahasahina ny fanamasina ary indrindra mbola atonga azy anambara foana le asan'andriamanitra teo amin'ny fiainany tsy eto amin'ity fandaranyity any fa na eny amin'ny fiainany andavanandro a dia afaka ho vavolobelo zany ivavaka ary sika raha eo amin'ny anaran'i jesosy kristy ny mbola hisorana ianao ny amin'ity fotoana androany ity izay mbola nambarany rahalahy james andriamanitra ny fahasoavanao ny famonjenao ny nikasianao azy sy nanafahanao azy tompo mety betsaka tokoa ngamba ny sakatsakana sy ny zavatra maro satria tsy falina ny fahavalo anatin'ny fijoroany vavolombelona fa androany izay fanamasina dia mbola mivavaka le fahasahina be avy aminao le fahasahina be avy aminao ijoroany vavolombelona ary tonga ny olona tsirairay avy any an-tokantrano zay manaraka ny fandarana na ny amin'ny fiarahamonina zay misy andrala james afaka ihany koa ao anatin'ny famatorana sy ny sampyan zay mahazo azy ka makasitraka anao zay satria tahaka ny namalianao vavaka ny apôstôly rehefa nyvavaka izy ka vo mainka nahazo fahasahina be ary ny tombo ny famantarana sy fahagagana zay nataon'izy ireo dia tahaka izany koa andriamanitra amin'ny alalan'ny fahasahina be zay arotsaka ao sy ny heri be zay arotsaka ao ihany koa ao anatin'ny rahalahy james mbola afahany mitory reo asanao mahagaga teo amin'ny fiainany ho voninahitry ny anaranao riry any dia apetraka feno pelatananao ny fotoana mba ny tsiraray avy any an-tokantrano any afaka andray fahazavana ny tsiraray avy any an-tokantrano any afaka alalany
ny marina atonga ny tsirairay avy tompo tsy ho andevony sampy tsy ho andevony fisikidina tsy ho andevony zavatra maro samihafa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy misaotra fanamasinao amen ery pastorery ya tamin'ny faramotsika dia nyresadresaka ny aminy hoe ohatra ny ao anavy ny fiasan'ny fanamaloto ohatra ny ao anavy ny zavatra mitranga ao anatin'ny hoe mpanompo sampoko kay mampiasa baiboly ny resakitsika hoe mahatonga ny olona mankany amin'ny reny mpanompo sampo reny ane ka zao ny zavatra any anatiny hoe andeha hitsapo tena ako fa tsy manota akory raha mankany sady tsy manompo sampy aho mankany fa ohatra ny olona rehetrarehetra mankany amin'ny dokotera fa efa nanzavain-dralahjay misatety moa zany hoe inona marina ny zavatra ao ambadika ireny hoe olona mandeha mankany amin'ny fanompotsampy ireny tany amin'ny fandarana manaraka efa lasa moa zany fa ny fanontaniana apetrako amin'ny rahalahy jamesa moa zany a arak'ile hoe ianao zany a nandeha tany anaty rano a nanambady zazavavin-drano a de isan'ny zavatra anankiray manitikitika rahalahy jamesa de hoe marina fa amin'ny baiboly milaza zao rehefa mamakitsika any amin'ny bokyn'ny genesisy ihany hoe rehefa hitan'ny zanak'andriamanitra fa tsara tareny zanak'olombelona de ny fito vady arak'izay tiany izy zany hoe efa eritreritry ny fanamaloto hatramin'izay zany ny anambadiny zanak'olombelona fa ny fanontaniana tiako apetraka de hoe inona ny tanjon'izay hoe fanirin'ny fanamaloto surtout zao anao zany zany hoe le vava le fanavany anaty rano nanambady anao de fa inona ny tanjony ry zareo satria ianao zany raha nakano izy izy ianao de fanjakana ny andy firenena be ny andy ianao moa zany tena nahita azy tamy fa hoe inona zany tena tanjony reo fanahyreo eny tompoko tanjony na fanahy moa zany na fanahy avy anaty rano na fanahy avy agnaty ala izy raha ohatra hoe mikambana amin'olona anankiray de hanitatra ny fanjakany foana hoe mba hanitatra ny fanjakany ahafahany hoe mivalapatra amin'le fiaignan'le olona ahafahany mivalapatra amin'le toerana misy le olona ahafahany hisarika zay rehetrarehetra magnodidina ny olona io ary hampanao zavatra zay tiany hatao an'ny olona anankiray io de hoe amin'ny alalan'izay fanambadiana zay ve zany no anitarany an'le le eo zany misy hoe resaka finamana tsotra eo tena misy le hoe azoko lazaina hoe tia raha izy de am'le alalany hoe fanambadiana ny tena isaritany ianao hoe mba tena hoe hitazomanao secret kokoa zany de aleo mifanambady aminahy ty io izy mba tsy asa hivadika aminazy rehefa mivady zay de zao foana le ndresantsika teto moa zany hoe zay moa zany le fijoroana vavolombelona rahalahy jamesa hoe izy le lehilahy zany a de nanambady zazavavin-drano fa mifanontaniana mba manitikitika anahy misy zazalahy ndrano ndray ve manambady vehivavy olona tena tsara fipetraka le fanontaniana pastera be deaibe mihitsy ohatran'izany hoe vehivavy vadiana zazalahy ndrano de ohatraohatrany ahoana ny fiainan'le olona mety efa hoe misy hitanao ve fa tsy hoe miteny anarany ianao fa hoe misy efa hitanao ve de ohatraohatrany ahoana ny fiainan'le olona be deaibe zay nandalo amasoka hatramintsika miteny zao be deaibe le olona fantako ohatran'izany fa io moa zany na izy hoe fanahy avy any anaty rano ohatra atsika olombelona ety ambony tany any de averimberiko matetiky samy manany sarangam-piaignany zany io arakaraka le sarangan'le fanahy anankiray manambady an'le olona koa zany ny toe-piaignan'le olona vadiny lao raha ohatra hoe nijalijaly io fanahy io amin'ny toerana misy ananjy ihany de ohatrany hoe tsy afaka makaiza koa le olombelona vadiana fa raha ohatra hoe fanahy zay azo lazaina hoe manana ny ampy amin'le toerana misy ananjy ihany izy de magnomeny zay koa nyity olona ty hita eo amin'ny tontolo iaignan'io olona io foana zany ny puissancen'le zavatra ao aminanjy hoe tena mahavita azy ty fanahy ty amin'ny toerana misy ananjy agny de mahavita magnampy an'le olona koa fa rehefa tsy mahavita gny tegnany izy aminanjy agny de amin'ny fomba hoana moa zany avy tany hagnampy an'le olo izy arahagny mba mijaly velona amin'ny tany misy ananjy agny de hagnampiany anao ho hitany de eo de hoe iza rahalah zay mi samy mamaritra an'izay hoe niveau de vie an'le fanahy any ambany an'izay hoe
sasay mihitsy no namorona an'le lehibe any anazy hoe ianao aloha de fanamahantra de ty fana classe moyenne de ty fana sa ahoana fipetraka zany iny zany paster arakaraky raha amin'ny toerany misy andreo any koa misy arakaraky le andro niterahan'le zaza andro niterahan'le fanahy raha ohatra hoe teraka amin'ny andro mahantra izy de mety hoe hahantra velona raha tsy amboarina igny andron'le zaza raha ohatra hoe teraka amin'nyandron'olo hoe mahaleo tegna izy de voateraka izy de efa miaina amin'ny hasambarana na mbola agnaty kibo agny izy de efa miaina amin'ny hasambarana ny ray aman-dreniny sy izy de hoe miteraka ozy izy ianao miteraka andeha zany ataontsika hoe tsy naka olona tety zany le fanatany a fa hoe zareo samy zareo any zany ry zareo samy zareo any zany mifampiteraka eny tompoko tena tsara fipetraka ampyfanontaniany paster misy reo de ry zareo mampiteraka an'ry zareo misy reo tena mangalaka renin-jaza avy amintsika ambony aty hoentiny mandeha agny mampiteraka an'zareo any de misy hoe anyany any izy de afaka zareo zany mitombo ao ambany ao mitombo ao ihany reo zany de lasa firenena be lasa firenena be tena lasa firenena be matanjaky ay ny antony zay ve hoe vokatry ry zareo le mitafy vatana ireo mitafy vatana satria hoe mifanah mantsy a fanahy tsy afaka mi duplike fa hoe noho izy le mitafy vatana ve de lasa afaka miteraka zay le afaky ary zay ny presque mahavoafitaka atsika olombelogno raha mahita le fanahyna zavavirano satria izy le mitafy nofo de ataotsika zany hoe tena olombelona tahaka atsika izy fa hoe le toerana foana tsy mitovy de eo anaovan'ny sasany hoe tsy champy io fa hoana olombelona tahaka anah didiana nofon'io mite misy raha didiana nana mra nefa hafa zany ny tena fagnahy ao agnatiny ao fa izy jerenao de vatan'olombelona miteny zay mouvement azon'olombelona atao zany de afaky ataony ohatran'zay de anisan'ny zavatra mahazo ny olona mantsy sy vokatra ataon'ity fanahy maloto tonga le eritreritra mantsy hoe ny olona rehefa tratra n'ity fanahy ty de tsy vambany tokantrano tsy everin'ny olona zany raha lajemisa fa hoe mandeha ho azy ty fifamaliana sy ady ao an-trano sy hoe lasa tsy ti tampoka anah vadiko za zao mantsy nisy fotoana raha lajemisa nandroaka fanahyn'olona tratran'io de sarypiaro velona am'le olona hipetrahany le fanahy de ny felahan'ny tamaina le olona izy amy mamelaka tamaina ny tenany de ahoana ny fipetraka zay eo amin'ny hoe ahoana ny fomba nazavanao an'izay eo amin'ny olona zany satria bidebe ny olona tsy mahafantatra fa mieritreritra fa resaka hoe tsy fampimbola sy noho ny fahasarotam-piainana fotsiny mahatonga zavatra mitranga manakorotana tokantrano nefa possible mety misy anty fanaty eny tompoko possible izy misy le fanahy maloto na izy ataotsika hoe fanahy maloto avy agnaty rano na trombagna na karazana fanahy hafa misy koa io zany le fanahy tena te hipetraka aminanjy de mampikorotana raha maro mbola tsy tsapan'le olo ny fisiany ao agnatin'le olo anankiray na mbola tsy tafipetraka ami'ny toerany tsara izy de akorotany zava-drehetra zany mandra-pahatongavan'ity olona anankiray ty saina hoe ka izao ny tena raha mamotika anah agnatiko ato fa le fanahy maloto zany tena tia akamaroany io tia fijangajangana ohatrana zao taloha mamela kely raha hijoro vavolombelona mahakasika an'izay a za misy fotoana taloha tena hoe mbola agnatin'ny hatanorana indray andro a zany tena hoe maka vehivavy fito de miara-matory amina izy fito de ohatrany hoe fahafinaretako zany mahitan'izy rehetrarehetra agnilako eo hoe ila ny ato nefa igny anefa ohatrany hoe raha dinihina am'le toetra n'le fagnahy maloto tsy zavatra tia tegna hatao maha olombelo tsotra tegna fa le fagnahy maloto zany ohatrany hoe igny mahafinaritra gny maso ny mahita anao manao an'igny zavatra igny de ny nofinao zany magnatanteraka an'le raha tsy fidiny
nefa izy mangetaheta te hanao le filana fa tsy le olona olombelo tsotra de zay mahatonga olona ohatra hoe hoatra na taloha za tsy mahatra miaraka amin'olona anakiray zany misy herignandro misy telo andro akory aza misy ray volana telo volana enim-bolana de saraka amin'ny olona io misy tsy manana problème aminah mihitsy olona efa za foana zany mangitikitika hoe ah oka aloha aleo samby vita mifampitsodrano erany akeo de mitady hafa koa ohatran'izay foana zany presque gn'ataon'ny fiaignan'olo hoe simbain'io fanahy maloto ohatran'izay tsy mahavany tokantrano tsy mety mahazo zaza ary tsy mety hoe mahazo vady tsy tafangana amina fitadiavana hoe tena lasa lavitra ohatra hoe mandeha ny fitadiavanao agnatin'ny roa volana telo volana efa bolana enim-bolana farafahatarana de mikilaty koa de depary ndray koa anao zany ohatrany hoe manarina lava foana ya sasatry ny miarina satria ry zareo magnakorotana an'izay rehetra eo ampelatananao mampatsiaro anahany zany tantarainao zany raha lajaimy sa satria nisy rahalahy voangana masavo azy moa tsy tononoko anarany eto le rahalahy nyresaka tamiko fa manana fianakaviana izy ohatra zany mihitsy hoe vivavy zany io tsy mety mahita vady efa mialehibe tsy mety manambady atao délivrance atao ty rehetrarehetra ty inona mety mahatonga an'izay raha lajaimy sa hoe ti le olona ve le fanahy sa hoe sa izy mihitsy ny tsy te ho afaka matetiky zany le hoatran'igny mety fa le tena le fanahy manambadiny ao aminazy de sarotra fahitavana vady izy mahazo olona miaraka aminazy izy fa tsy manana fahafahampo amin'ny olona iarahany io ohatrany hoe tsisy tsiro ny azony am'le olo iarahany satria fatoran'io fanahymanambady io de fanahymanambady io am'izay isaky ny alina io na atoandro na ohatra hoe izy am'y douche eo de ohatrany hoe mahatsiaro miaraka amina olona tena hainy hoe misy fraishana taony tena hainy hoe mando izy satria ifanahymaloto miaraka aminanjy le fanahymanambady nge tsy hoe fanahymanambady tsotra am'izao hiany fa tena hoe manambady arak'izay fa zay terme manambady zay tena fandriana ray am'le olona mandeha am'izay toerana le an'le olona na izy matory atoandro foana de fa miditry le fanahy na izy hariva miditry le fanahy fa tsy hoe hariva foana io satria misy moa ny sasany miantso an'iregny fanahy manambady regny hoe femme de nuit e ino satria hoe hariva foana ny fahafantarany sanany ananjy fa iregny tsy hariva ihany fa misy olona zay petrahany io naiza na atoandro na maraina raha vao rendre manakely le olo avy de dirany na le olo manao douche dirany eo amin'ny douche eo de anisan'ny anankiray manitikitika moa satria zany efa anisan'ny zavatra resanao anatin'ity hoe fanahy maloto avy any anaty rano ity moa ty resaka hoe fanahy manambady ity ary be deaibe ny tratra n'ity fanahy manambady ity reo fanahy reo ve zany raha lajaimy sa ohatrany hoe efa anaka anankiray zany ohatrany hoe vehivavy le fanahy fa vehivavy ny vadiny de lehilahy le fanahy fa lehilahy ny vadiny misy an'izay ve reo fanahy reo eny toko misy an'izay io ka zay mahatonga vehivavy hitatsika hoe manambady vehivavy zay ahitavantsika hoe lehilahy manambady lehilahy satria le fanahy zany lasa le fanahy mifanosika mipetraka ao aminazy eo fanahy mifanosika mifanosika satria lahy samby lahy vavy samby vavy ny tena hoe nataon'andriamanitra nefa hoe lehilahy manambady vehivavy nefa gn'ananjy zany vehivavy manambady vehivavy lehilahy manambady lehilahy izay zany le hoe lisbiana sy homosexuel agnatin'izy roa io zany misy fanahy maloto tena mampiasa an'iregny olo regny zay mahatonga regny tsy mety mahatsiaro tegna raha tsy tafandrayan'andriamanitra hoe magnafaka ananjy zay zay zavatra zay ve i rahalajaimy sa hoe
mission manokana le fanavy izay hoe ianao andana miaraka amin'ny ridy avadio an'izao io olona io sa hoe mba safisafidily le fanaty fotsiny le olona zany hoe za hoe tia ny afahako hidirana aloha de hidirako io aloha sa misy hoe tena hoe fa presi avy any amin'le monde any mihitsy hoe ianao andana miakatra de hidio ry olo ry de avadio homosexuel io na tia avadio lesbienne io. Misy zany io pastera efa baiko avy agny hoe mandehana amy ranona amy tany ohatran'izao midira amin'io de zao ny asanao agnatin'io ao de tsy maintsy igny marina tanterahin'le olo na tsy mpanao an'igny le olo rehefa nisy varavarana na tafidiran'igny fagnahy igny amin'ny olona io ndray mpimasony de mivadika io olona io. Misy koa mahatonga le olona hoe vehivavy manambady vehivavy na lehilahy manambady lehilahy be deibe namana ny tratran'izany taloha am'le fitiavana fiainana hoe resaka rabola, resaka fisikinana, resaka revy hoe mba te handeha am'izay fiaigna ohatran'izay de lasa manao taony tsy fanao manandrakandrana manandrakandrana. Misy koa andrakandrana de raha voanao nefa manandrakandrana de manokatra varavarana idiran'ny satana de mora aminazy zany miazo nanao ny fotoany de tavelano fa tsy vitany hoe manandrakandrana indray indroa foana. Zay mihitsy le izy rahalatsay misa hoe devoly na satana tsy afaka tonga de miditra ao anatin'ny olona fotsiny tsotra ao fa nisy varavarana atao zay nosokafanao azy de zay zany tsara mila jerevana. Ya tapitra sady koa moa fotoanantsika pasteurery tokony mbola resaka an'le tromba sy le endrikendriky ny olona misy trombo tsika rahalajaimosa fa angambany tsy hoe angambany tsoizantsika indray amin'ny fotoana manaraka satria fa tapitra ny fotoana akasitrahana feno ianao akasitrahana feno pasteurery a akasitrahantsika rehetra ny tokantrano ana anaraka ny fandarana zay manokana de mino fa araka ny teniny pasteurery hoe tsy sanatra izao fotoana izao anindraindrana ny asan'ny fanamalotina ny asan'ny satana fa entina kosa mpahafantarina antsika ny tena zavatra misy marina ary tonga ihany koa ny olona tsirairay avy a mba ho afaka ao anatin'ny zavatra izay satria rehefa fantatra ny marina de ny marina manafaka manafaka ny olona tsy ho andeha vosy jesosy a ary tsy hoe noho izay ihany koa fa na ny tenaandriamanitra ihany koa raha zay zaraina sy tia rahalaty izay ny joro vavolombelona ahafahantsika mahita fa na inona na inona mety nahababo anao na ao anatin'ny fanompontsambosa ny zavatra maro samihafa jesosy de tena mpanafaka de azonao atao tsara ny manantona aty amin'ny birao aty andrafangy ambony a afaka atao délivrance ianao betsaka ny pastera ato a afaka manao délivrance anao bishop koa mio afaka manao délivrance anao a fa tongava aty amin'ny birao a de ho hitanao fa tahaka ny nana fahan'andriamanitra anyrahalajaimosa no hafahan'andriamanitra ihany koa manafaka anao satria jesosy tsy miova omaly anio ary mandrakizay milohany idirantsika ao anatin'ny vavaka de teampatsehanao ihany a inona monsy ho azon'ny olona na ho azony ary zao rehetra zao tena mame zavatra tokoa satana araka ny tenendra lajaimosa teo mame fananana betsaka kanefa inona monsy ho azon'ny olona na ho azony ary zao rehetra zao nefa ho very ny ainy na ny fanahiny ka tantsika ary pasteurery amarina antsika ao anatin'ny vavaka de amarina fotoana tanteraka tsika de mame fotoananao indray a amin'ny manaraka. Iany ary hiaraka hivavakatsika rainy ambe fity tsara indrindra misaotra anao zay androany amin'ny fijoroana vavolombelona andrala jems mampafantatra ny fahazavana sy mame fahazavana amin'ny maro zay manaraka n'izao fandaharana izao atao ty andriamanitra mba hafantaranay marina ary efa fantatray marina de ny marina manakana ny tsy ho andevo misaotra anao satria mato zao tanteraka de anao nandrindra sy nandamina ny zavatra rehetrarehetra ary na iza na iza andriamanitra nanaraka n'ity fandarana ity ianao tokoa amangy azy manokana anome azy etaetam-pahafahana anome azy andriamanitra etaeta mba hositranona isorona ao anatin'izany zavatra mamatotra zany ianao amangy ny tsiraray avy zay manaraka n'ity fandarana ity ao anatin'izao fandarana izao misaotra indrindra ray ary apetraka finao ampilatananao zay mbola hotoy ihan'ny fandarana rehetra sy zay mbola afatra sy fahazavana sy fijoroana vavolombelona ho zaraina eto amin'ity fandarana ity amin'ny anaran'i jesosy kristy de voninahitra de ho anao rery antsy aleloia amen. Eny ary a zay ny fandarantsika de manao veloma amintsika rehetrarehetra indray amin'ny manaraka samy mitombo amin'ny fahasoavana tompo.